besoin d'infos, un CIV Radio. Top classe et top vavi, top anarana tan, nous appelons ni radio anti vaisika, amniti atwandu ni alarbifa, inambin full ni vulana septembre, ton aropul suarivo iti, ni ftona takaizon, dia ni resaka fandalinana, nous yerana, ni panogazette ni radio anti va, anika rermanana, nzaka andriana vunsu. Manomboka amin'ny 20 sy 30 minitra izao, avy eo moa ny fotoana ny fampilalambavoan'ny radio antsiva toy ny mahazatra antsika amin'ny 20 sy 15 minitra, ary ao anatin'ny fotoana ihany koa dia ny vahiny eto amin'ny radio antsiva ny ben'ny tanàna ny Tomasina voalohany Andriamatoa Rakotonerina nantenaina. Tombo klasy tombo vavy dia miarabantsika rehetra izay miaraka amin'ny radio antsiva amin'ity atoandro ity dia miaraka amin'ny Patrick Rakotonerina isika etsy amin'ny lafiny ara-teknika asaina ampanajana isika rehetra hiaraka aminay mandritra ny fotoanany vaovao eto amin'ny radio antsiva androany ho sokafantsika izy ity nizaka Andriana Vonosoa amin'ny fandalinana hiainga amina tranga anankiray isika karazana irony tranga mpiaramonina angamba fety divin somary nanaitra ihany na dia somary nangingina kanefa dia makasika olona ambony eto amin'ny firenena ny somary lasa teo izany raha nivoaka ny foiben'ny CCO ny mpandrindra nasionaly ny jeneraly Elakandriakaja dia nifanena tamina mpitondra moto teratany frantsay ity mpitondra moto ity tsy fantatra amin'ny antsipriany moa nizaka Andriana Vonosoa izany izay nitranga amin'ny mety ho saika nisy ny fifandonana teo amin'ny fiara anetin'ny jeneraly sy ny moto ny fandatra kosa dia nasiny ty teratany vahiny ity totondry ny masony jeneraly ny masony akavanana mbola nosimbainy koa ny retroviseur ary fandatra koa fa mbola naivava betiko ity mpitondra moto teratany vahiny ity ny afarany moa izany dia voasambotra izy nakarina tany amin'ny fampanoavana ary nampidirina amponja tamin'ny fiandohany izao herinandro izao atranga tsy dia mpiseho loatra fa ny hita matetika moa sy redeny hoe manamboninahitra jeneraly na ny tatakan'izany olona ambony manapatra fahefana amina olontsotra teratany malagasy ny fanontaniana moa maromaro ihany nizaka Andriana Vonosoa aminy hoe fantatry ity teratany vahiny ity ve fa ny jeneraly Elaka no tao anatin'ny fiara misy ifandraisany amin'ny andraikitra tazonny jeneraly Elaka ve zany amin'ny fitantanany niady amin'ny coronavirus tsy azo esorona moa ny fanontaniana tahaka an'izany ny jeneraly Elaka koa ve tetsy ankilany amin'ny mahamanam-pahefana azy na aza tsara sa tsy ny lalana mifehy ny fifamoivoizana raha toka olontsotra no teo amin'ny toeran'ny jeneraly Elaka inona no mety nitranga mety ho afaka nanao izay tiany atao ve ity teratany vahiny ity jeneraly aza moa vita ny mamelaka ty amaina azy maika fa olontsotra tranga anankiray ao anatin'ny maro ihany sy izany toejavatra izany saingy mampitantsika kosa any amin'ny aretina anankiray mbola mikiky ny fiarahamonina malagasy dia nifetsika ireo teratany vahiny sasantsasany eny anivon'ny fiarahamonina eny vaovao malaza voaingana zao nizaka Andriana Vonosoa tany Toliary tany dia voasambotra ny teratany vahiny anankiray 50 taona izy io mpanao herisetra ara-nofo amin'ny zaza tsy ampy taona ary ny tena loza moa dia marefo mpangataka eny amoron-dalana ny ankamaroany reto ankizy izay niara-ny herisetra ara-nofo ireto visa torista no entiny sy ipetrahany maharitra eto Madagasikara tsy fantatra moa ny efarany raharaha rehefa niakatra fitsarana fa fotoana fohy fotsiny taorianan'izany dia efa tsy nisy natoky intsony fa hijanona any amin'ny fonja raha toka ampidirina amponja ity teratany vahiny ity tsy any Toliary any fa izay aloha moa no mivoaka tamin'ny aino aman-jery taona vitsilasa izay a entsika ny raharaza nitranga tany Nosy Be ny afara tamin'ny fandorana velona mihitsy andreo teratany vahiny manao ny tsy mety aya amin'ny hoe alatra taova ary mitatra izy io nizaka Andriana Vonosoa amin'ny raharaham-pirenena ankapeny satria tsy faritra anankiray
Ukraina anakiroa no ainoana fa mitrotra ny mponina no ny afisoko reto teratany vahiny mitrandraka arena ankipontany satria tsy mifanandrify amin'ny lamina ara-piaramonina eny fotiny. Ny vahoaka malagasy izany aloha amin'ny ankapobeny raha ohatra ka miainga isika amin'ny ity tranga hoe nahazo ny jeneraly alaka ity teny amin'ny CCO, miainga koa amin'ny zava-misy manerana ny nosy eo amin'ny hoe fomba fiainany mponina amin'ny andavanandro. Ny vahoaka malagasy dia voatsindry ny fanaparapahefana na avy amin'ny malagasy ihany na avy amin'ny teratany vahiny manao ny tsy mety eto amin'ny tanindrazany. Tsy ny teratany vahiny rehetra akory no resantsika, maro no manana fifandraisana tsara amin'ny fiarahamonina. Fa ny dikan'izany misy lalàna tsy mihatra araka ny tokony ho izy eto Madagasikara satria na malagasy izany manam-pahefana na vahiny manao ny tsy mety dia ataka ny mitovy ihany na tsy manana aia izany amin'ny hoe fisamborana azy ireo manao ny tsy mety na voasambotra sy miditraponja fa vetivety ihany dia afaka. Atranga anankiray ny ingatsika anjaka andrina vonosoa kanefa maromaro ny toezavatra ahafahana miresaka an'izay hoe tsy fisiny fifandraisana araka ny tokony ho izy eo amin'ny malagasy sy ireo teratany vahiny ary atranga maro eranosy no hitantsika tao anatin'ny taona ny fandimby. Ny olana mitondra rahatony anjaka andrina vonosoa dia miditra antsehatra mivantana mondra indray ny masovo avy any ivelany izay miandry to teratanina dia avy hatrany dia mibaiko ny mpitsara milaza fa misy ny lalàna izay miaro anytony teratany vahiny eto Madagasikara itony. Fotoana patsahivana ny zava-nisy zany amina fitaraina ny any amina fiarahamonina amin'ny toerana misy azy amin'ny afitsika ireo teratany vahiny. Teratany vahiny moa zany matetika zany hoe manana fihodirana vahiny izy, mety hoe vazana sonoana karana endrika fa mety ihany koa hoe vahiny mandalo. Fa ny Kamerony dia saika teratany efa mizaka ny zoperinena malagasy zany hoe efa manana karapanondro. Ny tranga makasika ny general Lelaka Olivier dia teratany vahiny fihodirana fa mizaka ny zoperinena malagasy. Zay zany no nampiasa ny herisetra raha izy hivoaka ny vavadiny CCO iny ny zoma takariva dia fifamaliana. Nipoitra tamin'ny fiarakatikatra ny generaly fa tonga tamin'ny moto kosa amin'ny lalana ivatoiny ilay teratany vahiny dia tsy fantatra moa zany hoe ahoana ny nahatonga ny olana ny hoe izany tokony ndeha mialosi ny sisa fa avy hatrany dia nitrarevatreva ilay teratany vahiny dia mampiasa ny herisetra. Iny nefa ny rahantsika iny mizavanisy dia niakatra ny zandary talata maty no nanao ny famotorana dia niakatra teny anivon'ny fampanoavana nampiterina mponja vonjomaika mety efa roa andro zay ilay teratany vahiny. Izay ny tranga rehetra iny. Ny fantatra fotsiny dia hoe nilaza zany ilay vahiny fa tsy nahalala hoe izy no general Lelaka nandritra amin'izay fotoana izay. Ary ny fanampim-baovao dia efa fanaony zany ny mandrahoana olona tahaka izao rehefa mandeha moto fa tamin'ity farany ity zany vao sendra ny olondehibe izy ilay mpitondra moto zany dia ny afara any am-ponja no misy azy amin'izao fotoana izao. Misy tranga iray hafa ihany koa entina amintsika. Teratany Karana mipetraka eto Madagasikara tamin'ny volana Mey nanao lozam-piarakodiana ahafaty olona tetsy amin'ny lalam-baovao Francophonie dia lasa ilay Karana zany nandositra satria nandeha mafy dia mafy ny fiara izay nentiny nandona mpandeha tongotra tokony ho tamin'ny fitora ariva dia maty teno eo. Izy nandositra iny latsaka tampoka ny plaque numérique zany le fitoa le plaque misy ny numéro an'ny fiara dia iny no nanenjehana azy. Tonga ny mpitandro ny filaminana zany ny polisy nanao ny fanenjehana dia tany de tsy hitany toyny hatramin'izao sika miteny zao nefa lozam-piarakodia nahafaty olona. Tamin'ny fotoana io mantsy a nisy an'ilay tetsy tsara sotra ilay hoe mpanakanto teratany malagasy avy any Toliary dia ny fampitadiavana mihitsy tany amin'ny Facebook hoe aiza ilay fangaram-panakanto dia afaka mandositra dia naverina ny samborina ilay mpanakanto satria hoe nahazo fahafahana tany amin'ny fitsarana nanao fampirarana tamin'ny fianakaviany maty satria nandona mpandeha tongotra zay mpitondra bisikileta ilay fiara katikatra nentin'ilay mpanakanto. Fa tamin'ny fotoana io ihany koa nisy an'ilay Karana tetsya amin'ny lalan'ny Francophonie iny teny Andotampianaka hatramin'izao a tsy hitany toyny
ny fantatra zany dia tsy nigadra ilay teratany karana tsy tononona moa zany ny anarana na dia fantatra azy toraka izany ihany koa ilay teratany vahiny izay ny famany zany nahiditra ponja noho ny raharahany generaly laka teo iny dia fantatra avokoa ny mombamomba azy ireo fa eo moa zany ilay resaka hoe présomption d'innocence fa nisika eto amin'ny radio antsiva ny kirery manana rehefa fantatra fa izy no nanao ny ratsy, izy no nandona, rehefa tonga moa ny fotoana iresahana hoe iranina na iranina ilay teratany vahiny dia hoentintsika foana na présomption d'innocence na tsy présomption d'innocence satria tsy mampiova ny asa ratsy izay efa nataony izay. Ny tany Tomasina dia mampiteny moana teratany karana ihany koa izy ity moa zany efa navoaka ny anarany efa teto amin'ny radio antsiva tamin'ny taona 1870 misy an'ilay karana antsoina hoe Maudize. Izy io dia efa noroahana hiala ny Madagasikara tamin'ny andron'ny prime ministra tamin'izany fotoana izany ny taona 1950 tany hoany ny prime ministra amperinasa tamin'io fotoana io dia tonga tany Tomasina nanemo ny fitarainany ireo ray aman-dreny. Ilay karana mpanao herisetra indray izy amin'ny resaka fananan-tany herisetra ihany koa tahaka an'ilay fikasia tanana peo iny coup et blessure volontaire no nataony zany fandratrana antsitrapo kanefa nahazo fahafahana tany amin'ny fitsarana naratra mafy ny hezitra hôpitaly ilay teratany malagasy izay nikasihan'ny tanana ny tanina ny tanin'ny kommuna na tany ivelan'ny kommuna andrenivohitry Tomasina lasany avokoa tao anatin'izay rehetra izay dia antony nanaovana azy zany tsy mahazo miditra Madagasikara intsony. Akory anefa ny agagana fa rehefa nandeha zany ny olana misy teto amin'ny firenena amin'ny resaka raharaham-pirenena mihitsy ny taona 1840 efa iroso amin'ny fifidianana filoham-pirenena isika tafiditra eto amintsika indray ilay karana io dia raikitra indray zany ny olana mitranga ao Tomasina betsaka ny mifanondromolotra hoe iza no nanome alalana mampiditra azy eto Madagasikara nefa efa voaroaka na expulse tsy mahazo miditra ny Madagasikara intsony. Tahaka izay ny vaovao mitranga zany amin'ny resaka hoe vahiny mety manao fanararaotam-pahefana. Ny tany Mananjary dia niverina zao tao anatin'ny herinandro ny fihetsiketsehana ataon'ny vahoaka ao amin'ny kommuna ny Vohilava satria rehefa nofoana ny ministeran'ny harena ankibon'ny tany tany amin'ny taona 1950 tany hoany ny permis izay fahazahoan-dalana mitrandraka volamena amin'ireny ranony isa dia mbola mitohy ihany ny fitrandrahana mbola tonga ny fitaovana fitrandrahana any anatin'ilay rano ny rano amin'io ilay rano mandeha ireny rano dia sady ampiasain'ny mponina amin'ny resaka rano fisotro sy ny fidiovana sy ny sisa no ampiasaina amin'ny fitrandrahana volamena ihany koa sy izay loto ateraka izay rehetra izay ny trano fonenan'ilay sinoa ao anaty rano. Izay zany no ohatra iainana ry nainy amin'ny fitsarana matetika ilay vahoaka mano fitakiana tsy mahazo ny rariny mihitsy ao anatin'izany rehetra izany. Dia endrika moa zany hoe tokony ampiarina tanteraka mihitsy amin'ny antsipriany ny lalàna eto Madagasikara zany tranga rehetra izay ambaranao zany zaka andriana vomosoa isika moa somary nihitatra fa tsy nijanona fotsiny teo amin'ny rarany jeneraly elaka sy ity teratany frantsay nitondra moto ity amin'ny fomba fisaina ny malagasy moa izay manatrika an'izany dia avy hatraminy ao an-tsaina dia ny hoe tsy manaiky ary manda raha toka tompony raikitra ambony eto amin'ny firenena no iaran'izany fihetsika izany avy amina teratany vahiny dia izay no somary nanitarantsika kely ny fandaliana nanjaka andriana vonosoa amin'ny hoe tokony mba hisy any fitandremana avy amin'ireo teratany vahiny izay mipetraka eto Madagasikara satria dia maro dia maro ny tranga izay efa nolazaina tsy ireo votanisantsika ireo ihany nanjaka andriana vonosoa fa manerana ny Madagasikara dia maro ny tranga tahaka an'izany dia miresaka ihany isika fa tsy ny teratany vahiny rehetra akory no manatanteraka an'izany eto Madagasikara tsy ny teratany frantsay rehetra tsy ireo karana mizaka an'izom-pirenena frantsay rehetra na ny sinoa rehetra na iza na iza teratany vahiny fa dia misy tokoa zany ny mini mandika lalàna eto Madagasikara dia izay ilay ambarantsika hoe ampiarina foana lalàna na amin'ireo teratany vahiny na koa teratany malagasy mety anapatra
fahefana amin'ny mpiaramonina aminy. Tahak'izay ny fandalinana ary tompoko lasy tompoko vavy dia iroso isika anjaka andrina vonosoa amin'ny lohatenim-baovao sy ny antsipirihana izany vaovao izany eto amin'ny radio antsiva amin'nyity atoandro ity. Omenanao ary ny lohatenim-baovao. Nanatitra taratasy fangatahana na rekety fanondroana indray teny amin'ny fitsarana avy mombana lampanorenana ireo senatera HVM mangataka ny anafoanana ny fifidianana loholona amin'ny 24 ny volana desambra. Sehatry ny tontolo iainana miatsara ny sosona ozona hatramin'izay nisiny ny confinement. Azo atao kosa ny manao fifidianana senatera na tsy feno aza ny isan'ireo aben'ny tanàna manerana ny nosy. Lalao baolina kitra Barian Madagascar, Baria sy Burkina Faso, Iona any Portugal, raikitra izany amin'ny 24 ny volana oktobra ho avy izao. Iroso isika amin'ny fampalalam-baovao. Eo amin'ny tontolon'ny fanomanana fifidianana, miainga amin'ny rejateny, efa misy momban'ny fifidianana loholona ny seny manatanteraka ny iraka voafaritra ataony amin'ny fanazavana entin'ny mpapakateny. Tsy sakana tsy afahana manao ny fifidianana akory ny momban'ireo kominina mbola tsy nahavita izany fifidianana izany na ireo kominina izay tsy manana ben'ny tanàna. Na izany aza dia anjaran'ny rafitra momban'ny lalàna no manome fanapaha-kevitra farany. Andriamatoa Fanorakotondrazaka, mpapakateny eo anivon'ny seny fanazavana fandraisam-peo nobin'andriana Barjona. Fomba fijery eto amin'ny seny zany fomba fiasa ihany ko satria ny iraka mpanaovana ny seny ny fikarakarana ny fifidianana dia ny maka bahana foana zany hoe aleo lasaloa eo amin'ny fiomanana toy izay hoe tonga ny vaninandro zay voatondra anatanterahantsika ny fifidianana nefa tsy tomombana ny fiomanana ka ho an'ny seny zany dia ny rijanteny zay eo ampelatanana reo zany no iangian'ny seny eo amin'ny fanatanterahana ny fifidianana eo amin'ny fiomanana iatrehana ny fifidianana. Raha ohatra moa ka misy ny ady hevitra araka ny lalàna zay tsy maintsy atao dia misy ny rafitra zay misahana manokana mahefa eo amin'izay fanomezana ny heviny na ny fanapaha-kevitra momba ny ady hevitra mikasika ny lalàna. Ka rehefa ohatra ka ny rafitra zay voakasika izay zany no milaza indray fa misy fanitsiana na tsy araka ny tokony ho izy io dia manaraka zay ofisialy zay tapaka eo zany ny seny. Efa anatin'ny fandaminana amin'ny fametrahana ny OVEC izay andray ireo antota taratasy sy ny filatsahakovidiana manomboka ny 28 septambra izao ny seny raha ny fanampanazavana hatrany dia angonin'ny seny ihany koa zany anitsiny sy anatsarana ny olona lisy mpifidianana io ny didy avy amin'ny filakevim-panjakana ho an'ireo le raharaha izay nangatahana didy fandravana teny anivon'ny filakevim-panjakana zany anatsarana ny lisy mpifidianana. Amin'ny 24 ny volana novambra no faranana tanteraka zany ny lisitr'ireo le mpifidy vaventy ireo dia mandra-patonga an'izay zany izay didy avy amin'ny fitsarana tonga eo ampelatana ny senia dia ampiasaina entina anatsarana ny le lisy mpifidianana io. Ny eo amin'ny fandraisana ny antota taratasy firotsahakofidiana amin'ny 28 ny volana septambra zao io zany nataontsika hoe datinandro mahakasika ny rehetra indrindrindrindra ny kandida akaiky indrindra dia amin'izao fotoana izao zany ny senia tsy maintsy mametraka amin'ireo le mpikambana ao amin'ny OVEC na ny rafitra mpandray mpanamarina sy mpandrakitra tsoratra ny antota taratasy firotsahakofidiana eny anivon'ireo le renivoy paritany enina dia milohany efa 28 ny volana septambra io ihany koa dia tsy maintsy mahazo fanofanana zany avy amin'ny CNFB ireo le mpikambana amin'ny OVEC amin'ny faritany enina ireo. Raha faingo 25 sy 800 miliara ariary ny volana tokana ho an'ny izay fifidianana loholona izay fa nanatitra fitoriana teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana na ny HCC ireo senatera notarian'ny loholona Olivier Rakotovazaha mitaky ny anafoanana ny fifidianana loholona amin'ny 24 desambra izao ny maraina teo. Tsy manaraka ny lalàm-panorenana ny fanaovan'ny fifidianana io ho hiatrany ny nambaran'izy ireo satria
misy amin'ireo mpividivaventy no mbola tsy tafapetraka. Ny loholona Olivier Rakotovazaha no mitondra fanazavana tahaka izao. Fitoriana tsy amin'ny fanarahana ny lalam-panorenana mikasika an'ilay didim-panjakana laharana 20 tsipika 10 nivoaka tamin'ny 5 septambra 20 mikasika ny fetsona ny fidivaventy amin'ny 10 desambra 20 miantony de satria tsy manara-dalàna zany a io didim-panjakana io a tsy manaja ny voasoratra ao anatin'ny loi organika zany na lalàna fehizoro mifeny atemeran-doholona ao amin'ny 5 zany a izay mitaky ny fisiny mpividy vaventy misy karazany anakitelo avy amin'ny faritany avy amin'ny faritra sy avy amin'ny kommuna miaraka amin'ny mpikambana filakevitry ny filakevitry isanisany zany amin'ireo fidy vaventy ireo a ary ihany koa zany a 7 amin'io lalàna fehizoro io ihany a mikasika ny fifidianana tamin'ny 5 zay zany a ny tena antony nametra atemeran-doholona fitoriana zany a aty amin'ny haute cour constitutionnelle na fisaranako momba lalam-panorenana. Tsy anaikitra amin'ny farany ny fanatanterahana io fifidianana lolona io izy ireo raha ny fanazavany tamin'n'ity maraina ity. Tsy midika ho fitiavana toerana akory izany ho iatranny nambarany lolona Olivier Rakotovazaha. Fanafoana an'le décret aloha zany takinay sy fanajana ny lalàna velona zany a mikasika ny fifidianana zay aloha ny hoe azo rarina sy azo rariny a ny fantatray de zao zay tsy anaiky hatramin'ny farany ny fanajana ny tanitan-dalàna eto fanajana ny tenyrahany eto fanajana ny fanjakana tsara tantany eto hitanareo ihany ny ataonay fa zao aloha mbola zao ny hitanareo fa izay tsy manaiky hatramin'ny farany ny voasoratra ao anatin'ny 7 amin'ny lalàna fehizoro io a no nampiarana an'izay lazainao zay tamin'iny vanim-potoan'iny ihany no azo ampanaovana an'izay fa manomboka amin'ny fividiana manaraka zany a de tokony isy ny lehibe ny faritany miaraka ny mpanolontsaina ny lehibe ny faritra miaraka mpanolontsaina ary ny be ny tanàna miaraka mpanolontsaina zay ny fidy nefa hatramin'izao a tsisy fividiana tamin'ny lehibe ny faritra. Sehatry ny tontolo iainana nisy fiatraika an-tsara tamin'ny fivoaran'ny sosona ozona ny fisin'ny fibonana tanatin'ny 4 teto Madagasikara raha ny fanazavana ny ena ny entona simika mpanimba ny ozona noho ny fahavitsinny fiara mivezivezy sy ny milina samihafa eo amin'ireo indostria akoatr'izay tsy dia nahitana trangana doritanety ihany koa. Andriamatoa Indriamanga Rakotovazaha sekretera jeneraly ny anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy no miresaka toy izao amin'ny fandraisam-peon'ny katiarandriarinirina. Raha zay ny hojerena manokana hoe nisy sotraka amin'ny tamin'ny fiarovana ny costa zaona ve ny fiboana tato anatin'ity atatsika hoe fotoana naharitraritra tao anatin'ny ame anara-pahasalamana ity valiteny dia eny satria fantatsika tsara fa nandritra ny fotoana nanatanterahana ny fiboana dia miena aloha ny fampiasana ny fiarakodia karakodia izay mamoaka entona ny fitaterana zany na ny fiarakodia ampiasainy ny isam-pianakaviana satria mieny zany. Eo ihany koa ny fijanonana noho ny antony maro samihafa dia reo indostria mamokatra dia miatra ihany koa miaka misasatsasany iaina koa zany famoahana ny entona. Tena ihany koa ny ataontsika hoe rehefa amin'izao fotoan'izao tsika dia miatrika tanteraka ny fametrahana ny paikady mahomby a oentina miady amin'ny doritanety. Atatareo tsara fa misy fivezivezen'ny fiarakodia ny olombelona manerana ny faritra dia indraindray izy ireny no miteraka ny doritanety amin'ny tsy fanajantsika ny fepetra fiarovana amin'ny afo eny an-dalana eny
enao koa zany midory tanety aloha tamin'ny misy fotoana fihiboany iny a de efa manombotomboka kely ary izy zao fa ministera moa tena ao anatiny mihitsy mijery mipaikady a oentina miady miaro a ataontsika hoe mitanjo manakariva mba tsy ambetsaka andeha midory tanety ireo satria fatareo tsara fa tsy ny tanety any tsy mba fa niala indrindrandrindra sy ny zavaboary eo aminy a anatin'ny fampianana ny fampiasana ny HCFC na ny hydrochlorofluorocarbone izay ahitana ny singa mitarika amin'ny fahasombahan'ny tontolo iainana ny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao anisan'ny manoka izany entona izany ohatra ny fampiasana andreo fitaovana fampangatsiahana ireny fitaovana climatisation ireny ny fanazavana hoentin'andriamatoa maminandrasana Enova Jona teknisianina misahana ny sosina ozona ny CFC a efa tapitra iny efa tapitra tamin'ny 2010 tsy tokony isy an'izay intsony eto Madagasikara tsy misy an'izay zay rehefa tsy midika fa hoe tsisy installation mety mandeha amin'izay eto Madagasikara satria raha mbola confiné ho anatin'ilay installation zany le entona dia tsy manimba ny tontolo iainana zany fa amin'izao fotoana izao ntsika dia ao anatin'ny fanafoanana ny HCFC na ny hydrochlorofluorocarbone tsika zany zao a de ao anatin'ny 35% manafoana azy 35% tsika amin'izao fotoana zao tapitra amin'ny 2020 zay zavatra zay tapitra tamin'ity 2020 amin'ny 2021 zany tsika dia hiditra indray ny fanafoanana 67.5% zany hoe hiena kokoa le izy raha fijeritsika amin'izay zany a dia mandeha le fanafoanana ary anisan'izay fandehanan'le fanafoanana zay zany a le incitation le dotation azotsika amin'izao fotoana zao zay entina mba atavitrika an'le mpampiasa zany ampiasa zavatra ina ataontsika hoe fanahina le izy hoe ina ny asolo azy misy tokoa zany zavatra azo asolo azy ary anisan'izay le entina R290 le ndretsantsika teo io entina io a dia entina azo avy amin'ny petrole zany hoe hydrocarbure io entina io androany no ankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fiarovana ny sosina ozona nisy ny fampitaovana izay nomeny teo anivon'ny firenena mikambana mikasika ny indostria na ny onudi raha matoa vola rakotondrazafy avy amin'ny onudi no miresaka toy izao amin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena natokana ho fankalazana ny fiarovana ny couche d'ozone izao ny fandraisana anjaranay a dia fametrahana na famindrana amin'ny fomba ofisialy a fitaovana maromaro natsaraina mampiasa teknôlôjia maharitra kokoa teknôlôjia mitandry kokoa an'izay couche d'ozone izay a mba afahatsika manena afahany Madagasikara manena ny tany zay a gazy na substansa manimba ny couche d'ozone izay dia zay zany nataontsika androany a miaraka amin'izay a fankalazana izay resaka fanatanjahantena lalao ara-piralahiana eo na ny barean'ny Madagasikara sy Burkina Faso zay totosaina any Portugal amin'ny faharaika ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao nitondra fanazavana ny avy amin'ny federasiona malagasy ny mpanao baolina kitra na mpiantso mpanao gazety ny sekretera jeneraly Andriamatou Dupont Jean François no manazava amin'ny fandraisam-peo ny faly ajaniaina misy double confrontation ataontsika amin'ny Côte d'Ivoire amin'ny volana novembre ka alohan'izay a alarotisika ny fotoana le fenêtre journée FIFA zay voalazany teo mba anaovany lalao pralahina mba anomana amin'ny ekipa antsika zany satria tsy misy journée libre tsony rehefa avy eo a mandrapatapitry ny volana ny taona 2021 iny satria io zany no malalaka io fotsiny zany noma misy fenêtre kely avitantsika manomana ny mpilalao satria misy mpilalao vaovao anatiny ao a nantsoin'ny sélectionneur ary misy koa zany le mpilalao taloha kanefany elaela tsy nifankahita tanatin'ny volana maro zay a mba avitantsika mampiona andeha mandeha le joueur miampy le intégration an'leo joueur vaovoareo zany mihitsy ny terme ny sélectionnaire atsika en France zany a miheverina hatramin'izao aloha miheverina azy satria tsy hoe tonga dia hanao matchy asiana hoe période andro vitsivitsy maromaro zany aloha mitalata eo zany talata larobelaka misy zoma no anaovan'ny fanazaran-tena zany hoe ny zoma zany ohatra hoe voyage mbola avy eo tonga amin'ny toerana anaovana le matchy mbola manao fanazaran-tena ihany satria mety misy sabotsy rehefa avy eo sabotsy 11 samedi 11 no anaovantsika le matchy any Portugal le toerana zany Portugal
FIFA, satria en France, tsy azontsika anaovana, tsy azonaovana rencontre amizao. Ka amin'ny fotoana io a, dia rehefa nijery moa zany ny Fédération Malagasy de Football dia nifandray tamin'ny Fédération ny Burkina Faso dia nifamoratra ny avy tety amin'ny administration ny fédération dia ny secrétaire général zany izy ireo tota samy mitondra rehefa avy eo au niveau ny membre ny comité exécutif dia samby mankatoa ny fanaovana an'io rencontre io zareo raha teo koa zany milaza satria nifandray tamin'ny directeur technique national Burkina Faso koa ny tena koa dia milaza zareo fa tena liana koa manaovana ny Madagasikara vy milaza ny Madagasikara fiakarana amin'ny laza ny tatoato zay après Cannes. Efa tomombana ny akianja ao Toamasina andraisana kosa ny fionana amin'ny Côte d'Ivoire tafiditra ao anatin'ny lalao fifantsanana amin'ny Kanina izay hoatrehan'ny Barean'ny Madagasikara izany. Arahantsika takizao moa ny fanazavan'ny filolefitry ny Fédération Malagasy ny taranjabolina kitra Andriamatoa Alfred Randriamanampisoa. Raha ny fijeriko azy aloha ny asa ny fanombatombana ny Côte satria ireo ataontsika hoe joerantsika ireo a joera expatrie daholo anisan'ny manana lalao any amin'ny firenena misy azy tsirairay ihany noho izany a dia zany iny fa mety ohatrany tamin'ny taloha tamin'ny Cannes ireny a tonga dia mizoandy raha any amin'ilay firenena izay lalaovana fa mety hoe tonga deux jours avant na trois jours avant pour ny entraînement ny joerantsika dia avy eo a manao an'ilay match sika amin'izay fotoan'izay a aleo Côte d'Ivoire ie efa tomombana tanteraka ny 98 angambana 98% efa pré-barikadiny andray aminay matsa ho ataontsika amin'ny Côte d'Ivoire ary eto any dia te sotra manokana na ny ministera na ny avy eo amin'ny fédération izay nanao ezaka PDB fa io ihany koa ny filoham-pirenena izay hita hoe nanampy atsika koa amin'io matsa izay atao any io a androany moa misy an'ny conseil des ministres izay anapahan'ny filoham-pirenena ny hoe fandraisana anjara momba ny matsy onino a fa horaisin'ny ministera ny akabiazany izay fandraisana anjara zay satria raha mijerytsika mbe firenena ohatra hoe Côte d'Ivoire izay anao baolina amintsika io a dia raha hitantsika zao tonga amintsika dia ny fanjakana manontolo no anisany mandray mivatana ny ataontsika hoe ny fandaniana rehetrarehetra satria ekipa pirenena zany hoe ny firenena ray manontolo andray netanao fa ny fédération dia manao an'ilay organisation a an'ilay planina miaraka amin'ny fifasany ka fotsiny fa ny firenena dia anisan'ny netanao ary zay ny soroko manokana ny fitondram-panjakana kehitriny noho le fandraisana an-tanana manontolo amin'ny fédérané resaka Barea de Madagasikara. Atreto kosa mbola tsy tapaka ny mariky ny maillot izay anaovan'ny Barean'ny Madagasikara mandritra amin'izay fifaninanana amin'ny Kanina izay. Raha ny teo aloha moa dia ny marika Garmin no nentin'ny Barean'ny Madagasikara nandritra ny fionana tamin'ny Kanina farany teo. Atreto aloha dia mbola tsy tapaka zany izay marika ny maillot anaovan'ny Barean'ny Madagasikara izay. Fantatra ihany koa fahiovan'ny logon'ny Barea alohan'ny fionana amin'ny Côte d'Ivoire. Raha ny fanampanazavana entin'ny filoha-lefitra ny Fédération Malagasy ny taranjabolina kitra Andriamatoa Alfred Randriamanampisoa raha ntsika takizao. L'équipe nanty aloha farany teo tao anatin'ny fivoriana dia mbola tsy tapaka tanteraka satria ny aminay ao anatin'ny comité exécutif dia navita zavatra dingana ambony ireo akizitsika ireo ireo joerantsika ireo navita ezaka ambony kanefa kosany a amin'izay navita ny esaka ambony navita quart de finale sika teo dia mba mendrika ny mba hitovy amin'ireo ekipa pirenena ny velan'ireo hoe mba marika reconnu mondial na tsy teny fotsiny a hoe toy ny Nike Adidas eo ihany koa ireo marika maro samihafa izay nataontsika teo moa ny marika Garmin dia ho hitantsika eo ny fitohizan'izay fa mbola tsy tapaka zany hoe inona ilay marika ho ataontsika fa ny zavatra tapaka dia ny hoe nanao logo vaovao ny FMF amin'izao fotoana izao a izay ho depozena any amin'ny OMAPI satria antsapatsika fa miparitaka be ny resaka logo rehefa tonga le matsa andeha lasa ohatran'ireny sanatria le filma malagasy ireny betsaka ny manao kopi ka mba hiarovana an'izay a
mba afantsika malagasy manampy an'ireo ataontsika hoe akisika barea de madagasikara reo a andia nizahana zany nametraka an'izay logo zay mba hahafahana miaro ny resaka fanana ny fédération zany hoe mba manana fédération matrytsika ohatran'ny firenena rehetrarehetrareo a de manana an'izay logo an'izay a ary manana an'izay resaka hoe fiandriana ny firenena malagasy zay de mapetraka apetraka zay a tsy hoela any amin'ny mapi ary mino fa lay teni zay azotsikeo a ho amin'ny équipementé zay ho azotsikeo a dia tonga de sambosarotra an'izay logo zay vaovao amin'ny fédération zay ary mba afahatsika manampy an'ireo kisika io milohan'ny lalao amin'ny côte d'ivoire dia efa misy an'izay logo vaovao zay a fantatra fefa nandefa ny lisitra ireo mpilalao ny barea madagasikara ilalao hiatrika amin'izay lalao ionana amin'ny borkina faso any portugal izay ny mpanazatra nicolas dupuis hoentrany ny fanazavany ny secretaire general ny fédération andriamatoa dubon jean françois dia miandro koa zareo misy mpilalao vaovao ohatra ny antsika koa andeha andramanjareo zany ka zany zany natsara nanaovana ny matio ka anatiny io a fandray amin'ny coachsika nicolas dupuis efa nandefa taty amin'ny comité exécutif zany izy ny liste ny mpilalao zay mety anao amin'io fa iny kosa aloha satria mbola proposition enfin tsy proposition fa présélection zany nataony satria alohan'ny matso zany misy fampivombonana atao zany aloha alohan'izay misy andro vitsivitsy maromaro iarahana aloha zay vao manao le matsy ka le matsy moa zany a de efa tapaka satria tsy azo anaovana matsy zany a france de any portugal zany no anaovana ny le matsy io ka efa nalefany zany ny anarany mpilalao maromaro miaraka amle voavoazy eo anatiny de mazava ho azy zany ny mpiandry tsatokazo de melvin adrien sy ibrahim dabo ny meny koa zany jeremy morel thomas fontaine jérôme mangouis pascal randin antenen romain metanir silvio osiaro zany hoe reny zany amvory zareo amy vodilaharanador zany le voalaza teo reny aty amin'ny irakiraka ery bastien abel amise mario le maritra rayan ravelson ibrahima amada ary zotsar miampy amin'ny dimitri kaloin alexandre amin'ny mpanafika indray a alexandre ramelengon akim abdala carolus voivy paulin lalaina amin'nyenjanahary dibolide ary william gros ireny zany ny le joueur fa misy koa zany satria mandatika ny comité exécutif hoe velivelarina bebe koa ny isany omeo anarana hafa de nanome anarany vao ny confirmeny teo zany misy efitra nytenena tambonony fa roa zany ny confirmeny zao a dia bakary mario sy toavina de debakely famamolavola ireo fanofanana homena ny mpandraraha misitraka ny tolotra miarina ao anatin'ny fandaharana safiariana ny SFI na ny société financière international izay vondrona iray ao anatin'ny banky iraisanypirenena misana ny fiaraha-miasa amin'ny sehatra tsy miankana 557 ankehitriny ireo efa misitraka ity tolotra miarina ity ary 20 miliara mahery ny vola efa nivoaka ny fiaraha-miasa eo amin'ny fandaharana safiariana sy ny SFI o azavainy sekretera mpanatanteraka ramatoa zafindraravaka valery teo amin'ny fandraisam-pinombona andriana barjona dia amin'ny resaka fanaovana formation zay atao zany a ny FC international zany zay nisolotena moa ny ato madame marcel ayo dia concevoir formation ho an'ny orinasa
c'est impacté un petit risque à COVID-19. Des sessions on a qui nous amènent, on attend les ici, mais à peinard nous amènent les entreprises, mais maintenant pareil, nous achetons un petit risque à COVID-19. Nous amènent, mais ce risque à gestion d'entreprise, mais ce terrain, oui, à on a fait à on a une commercialisation, à on a une te donne une mission, à rater toute une nouvelle activité, à on a une nouvelle menace, car pour un raisonnement, à tout d'abord, dans déjà les formations, c'est à un gros bénéficiaire ni pour programme Fiarine à travers les produits Miarn. C'est raisonnement fanaz, les fanaz, les crédits Miarn, ou Fiarine. Alors les fantômes électoraux 359 zan les urnas zan na zone ici on se amoura tirer une adjointe des ni ni na zan ni services en bébé coucou des ni tourisme transport si ni agriculture tout. Sehatra telo no iasan'ny SFI isan'izany ny famatsimbola izay arahana amin'ny banky ary ny fanazavana ny hoentin'ny solotena eto Madagasikara. Ramatoa Michel Yao arahantsika tahaka izao ny fanazavana amin'ny fiteny frantsay. Nous avons adapté notre capacité à élaborer donc les due diligence et donc en fait il y a une grosse facilité qui a été approuvée au niveau de notre siège à Washington. Donc, c'est une facilité globale pour tous les pays émergents de 8 milliards de dollars et que chacun des pays, donc chacun d'entre nous, pouvions utiliser pour répondre à la crise. Donc dans notre cas, en ce qui concerne Madagascar, on a pu soutenir, ou en tout cas continuer à soutenir essentiellement, je dirais, trois secteurs. Donc le premier secteur, c'est le secteur financier, donc à travers une ligne en termes de partage de risques auprès d'une banque, nous avons continué à soutenir l'IPME à Madagascar. Aujourd'hui, nous avons fait parler l'un d'avoir eu ce sadia ou à Jean-Noël Tomni Radio Antiv, ni reportage, ni à Jean-Tamni à Pentanana, ni toi Masna, ni à Jean-Namni à Michel Ralbir. Afa, ou à Raimaswake, qui n'est pas à Zana, ni fait pêche à Rapasalamana, ma dit à Isofis, Kafani, la Pyrénée, Isau, ou n'avait au niveau Nizandar Marie Pyrénée, Missamnirio Fiara, nous sommes à Nara Dalan, Milaza, ou Mtunjaïta, n'a qu'à Nefadia, Mboula Missoul Nayanj, Amiar. Comme nous avons entendu ici, la nifana zavana vient au niveau ni azandar Marie Pyrénée. Alors si que nifana zavani lieutenant colonel Beninaz Sloufunjaibé, chef de service des opérations Omnitubi Ratsimanjav. Ni gendarmerie, des fois on est à Kafoun, il est au sac de Marsamia, la Pyrénée de Tumisset Madagascar, pour la Zocte, nous avons une mission traditionnelle, il faut faire notre Amzaï. Enfin, on est maoui, on a tel fibou, on a tic. Nous avons des missions pour nous j'ai peut-être comme la lambière peut-être la côte nationale de Madagascar des miens sont malheureux amdi fanarama sont fabriqués dans des gestes barrières même à côté mystérieux traditionnel des fonds de sorte de la vente à zéro n'importe quel moyen n'importe quel naïf la chica maïta fa mission coup là où qu'il soit là là mission coup peut-être que nous aimons manar manar autre mais peut-être que nous on a maintenant
mano ohatra zao zavatra be dia be fahita zany zavatra zany amin'ireo transport clandestin tokoy tenenina amin'izay ny gendarme io mazava ho azy satria ny fibonana hoe ny état d'exception zay misy atrika amin'izao dia misy lanina manokana zay mifey azy any amin'ny article 19 dia mazava be mihitsy fa hoe misy fanarahana an'io zavatra io dia tokony ho reprimena ho tatehana dia mifey fitsarana tsy mijery fotsiny gendarme amin'izay fitsarana fatikandalàna maro samihafa zay fa manao ny asa tandrify azy mbola tanteraka izany ao anatin'ny professionalisme satria fa elaela ihany ny fahaizana nyity covid ity ary mandray anjara feno foana zahay. Sazienjana kosa no miandry ireo zandarimandrim-pirenena miraitsy kombakomba amin'ireo mpamily amin'izay tsy fanarahan-dalàna sy ny tsy fanajana ny fepetra ara-pahasalamana izay. Ny gendarmerie moa mba raha misy ny koro miady amin'ny kolokolo dia zahay ny voalohany mazava dia mazava ny directive zay efa miavy atao fibakoan'ny gendarmerie zany na indrindraindrindra miainga avy any amin'ny secretaratata misecretata mifeny gendarmerie manokana izahay tsy mitahiry mihitsy ireo zandary daharo ny gendarmerie dia tsy manaiky ary tsy anaiky mihitsy ny hiraitrikombakomba amin'ireo gendarme rehetra ohatra mandika lalàna tsy voaizao ngamba zany tranga izany no misy a fefahetentsika fony zany atra amin'izay efa maro dia maro ane ny gendarme nalefa tany nyfonjy amin'ny fandikan-dalàna zany zavatra zany tsy sanatrio hoe irehareana fa raha hiady amin'ny fahalovana ny velany ianao dia tsy maintsy miady aloha ny fahalovana ato anatiny ahoana moa natony gendarmerie amin'ny fahalovana ny velany raha tsy madio akoryny ato anatiny zay zavatra zay no mampitovy andrehany zandary maro efa voaterina petrany mponjy ny fandikan-dalàna maro samihafa tsy maintsy misy foana aloha ny raha misy ny fitoroanany e dia tsy maintsy misy a ny fampikafana fanadiadiany mila marinina amin'ny zavatra rehetra satria be dehibe ihany ny fitoroanany zay tsy mitombona akory fa ohatra ka mitombona zavatra zay a dia ny gendarme dia mitovy amin'olona rehetrarehetra voafehy ny lana zany efa mitombona zay atao dia tsy maintsy alefanay any amin'ny fitsarana dia ny fitsarana nomeny toy ny malaka fa akoatran'izay moa misy ihany koa ny sata manokana zay ny feanay dia izay sata zay no mamaritra. Eto amin'ny tanànan'ny Toamasina moa no manaovantsika ny fanadiadiana manokana amin'n'ity androany ity a iresaka amin'ny ben'ny tanàna isika andriamatoa rakotiny irina anantenaina herilala miarabanao andriamatoa ny ben'ny tanàna ary misaotra anao manaiky miresaka sy nandrainay eto amin'ny radio antsifa. Miarabanao namana Michel Ralbert ary miaraba ny tompony andraikitra rehetra eto amin'ny radio antsifa sy ny mpiaindretra rehetra zay maino amin'ity fandarana ity. Tompilasy tomivavy dia manantitra ny araba ho antsika rehetra ary ny fanadiadiana manokana moa arahantsika amin'n'ity androany ity fanadiadiana natao tany amin'ny kommune andrenivohitry Toamasina izay nahitana fiovana tanteraka tokolo amin'ny ankapobeny ireo toerana vitsivitsy izay nolalovana raha tsy resaka tsika ohatra afa-tsy ireo tanàn-dehibe ao Toamasina zany hoe ny aty afovoan-tanàna ny any amin'ny toerana misy ny tsena lehibe roa Toamasina dia samy nolalova ny mpanao gazety iresaka ihany koa tamin'ny ben'ny tanàna isika tamin'izay mety ho fepetra noraisina atao anatin'izay fanadiovana izay nandritra ny fotoana ny fiboana tokoa mantsy dia teo no nisiny ny fikarakarana ny tanàna raha ny fanadiadiana izay natao ary rehefa natao ny fanadiovana dia hita ny filaminana amin'ny ampahany tanàna nahitana fiovana aloha raha ny tanàna ny Toamasina araka izany eto anyloantsika indrindra moa ny ben'ny tanàna ny Toamasina andriamatoa rakotiny irina anantenaina herilanda izay iresaka amintsika mahakasika indrindra an'izao fiovana misy eto Toamasina izao andriamatoa ben'ny tanàna ny Toamasina nahitana fiovana tokoa ny tanàna ny Toamasina inona sy inona no nataonareo nandritra ny fotoana nanaovana n'izany fanovana ateto amin'ny tanàna ny Toamasina izany. Ny ezaka natao zany dia ny ezaka nanadio ny tanàna ny Tamatavy zany hoe isan'andro isan'andro a ny mpiasan'ny voary zay atao anatin'ny commune urbaine manala ny fako zay fako rehetra hita manerana ny Tamatavy ary isan'andro isan'andro tsy mitsahatra io a fanalana n'izay fako zay. Isaorana moa zany filoham-pirenena satria zay nahazo camion sy baka ordira maromaro a dia zay nahafanay manao an'io fanadiovana rehetrarehetra io. Itsy ankilany ihany koa dia miezaka
tamatavy moa fantatsika fa sady mafana ny beorana dia niezaka nanao assainissement reo ataontsika hoe lakandrano rehetra atao anatin'ny tamatavy a nezahana zany a mba nidiovina mba tsisy rano miandrona loatra eto tamatavy a satria ireny dia miteraka aretina maro isan-karazany. Anisan'ny asa ngeza be ihany koa isaorana ny fitondram-panjakana moa zany a na ny ao amin'ny travaux publika sy ny aménagement du territoire fa ny amin'izao fotoana izao fa mandeha ny fanamboaran-dalana ny fond routier no anisan'ny mpamatsy vola manamboatra nyireny lalana lavadavaka maro eto tapitanàna tamatavy ireny a ary ho isy koa atsoatsy ireo appel d'offre izay anaovana ihany koa ny mbola lalana atao anatin'ny tamatavy. Ny fanalana fako, ny fanamboarana lalana, ny isaorany koa ny jirama zany amin'ny éclairage raha tsy mijerytsika fa tsy eto amin'ny avenue de l'indépendance izay vitrine ny tamatavy sy ny orindra ny masina ray manontolo iny. Miezaka ny commune urbaine mitady fiara-miasa amin'ireo amin'ny fitondram-panjakana folobelo miara-miasa amin'ny gouvernorat eto ihany koa miara-miasa amin'ireo mpandrara satria tsy ho vitana irery fampandrosoana ny tamatavy. Eo moa no anentanako antsika rehetra, tsika rehetra zany hoe itsika rehetra no tompony mantoka amin'ny fampandrosoana an'ity satria ny kômina no mitarika fa kosa itsika izay miara-miainato, itsika izay alavitra any koa ka manana fitiavana ny tamatavy, itsika izay zanak'ampelezana ampio ny kômina urbaine fa zahay dia manana finiavana ampandroso an'ity tanàna tia ary profo ngamba tsy nareo mandalo eto ny mpanao gazety ny Antsiva mba mahita ny endriky ny tanàna tamatavy satria ny tenanay moa tsy afaka hitantara ny zavatra misy fa ny masonareo mijery angamba no vavolombelona hitantarana an'izany. Arak'izay fanazavan'ny ben tanàna izay raha nijery sy nitsidika andreo tanàna vitsivitsy isika teto Toamasina teto amin'ny bazary kely izay toerana falehan'ny rehetra tompo tanàna zany maromarina kokoa na ny vahiny izay mandalo any Toamasina dia tsy manadino ny zava-misy eto amin'ny tanànany Toamasina ato amin'ny bazary kely satria eto zany ny fitoerana fisakafoanana maraina na atoandro na hariva satria misy ny vary amin'anana sy ny sosisy. Eto ihany koa ny toerana itobin'ireo vokatra maro isan-karazany izay avy any Antananarivo tahaka ny legioma, ny hena sy ny sisa ihany koa dia eto avokoa no raisiny izany ary eto ny toerana ifamezivezeny ny rehetra amin'ny fiantsenana. Ao anatin'izay nefa dia nahitana tao anatin'ny fotoana lavalava izay fa tsy tomombana ny fahadiovana raha hoan'ny manodidina ny bazary kely no resahana rano miandrona ahitana fako maloto izay no tazana teto hatramin'izay. Teo ihany koa nefa no nahitana ireo olona manotory an-tsena fa teto ihany koa no nahitana fa tsy misy loatra ny fandriam-pahalemana ho an'izany noho ny fisiny ny korotana sy ny gaboraraka ny tranga. Amin'izao fotoana izao dia azo lazaina fa efa miverina amin'ny laony ny tsikelikely ny bazary kely ny Toamasina. Ireo mpivarotra moa dia saika efa any anatin'ny tsena tsy hita intsony eny amoron-dalana amin'izao fotoana izao, saika efa any anaty tsena avokoa ny toeram-pivarotana rehetra fa ny ety ivelany dia toerana fandalovan'ny rehetra ampiasain'ny mpandeha tongotra. Ny sisin-dalana ihany koa dia efa narindra sy nalamina na ny hoe ireo fiara mipetrapetraka amin'ny sisin-dalana izay tsy araky ny lalàna. Ny amin'ny bazary be ihany koa dia takizay azo lazaina fa tena milamina raha ny eto amin'ny bazary be. Tsy tantaratra aloha izay fampitehana nitranga vokatry ny famaizana farany nitranga teto fa dia io hita fa efa mandeha ny tsena isan'andro. Ahitana ireo karazana tsena samihafa moa raha ny bazary be koa no resahana. Toerana lehibe mifefy izy io, ao anatina trano lehibe no misy ny tsena ary efa misy ny talatalana izay namboary ny tompona andraikitra teo amin'ny kommune tamin'ny andro ny tetezamita moa no nanamboarana an'izany toerana eto amin'ny bazary be sy ny bazary kely izany. Dia mandeha araka ny izay zany ny fandaminana aloha raha ny nalovanay teto Toamasina. Ny manoloana ny arabe ny Toamasina kosa ny fahaleovantena zany dia atreny amin'ny sisin-dranomasina iny dia azo lazaina ihany koa fa efa tsy tantaratra intsony ilay gaboraraka ny tranga tany aloha rehetrarehetra tany fa efa mba nisy fandaminana zany noraisina raha hoan'ny tanànan'ny Toamasina. Azo lazaina fa fitaratra hoan'ny tanànan'ny Toamasina tokoa raha ity eto anoloany ny avenue de l'indépendance ity zany
raha izay no fomba fijery sy ny fahitana ny zava-mitranga eto Toamasina amin'izao fotoana izao. Ny ato anatin'ny kommune moa dia efa nisy ny fanavaozana tanteraka raha ny fomba fiasany resahana na ny fikarakarana ny ato taratasy sy ny sisa dia mirindra sy milamina satria misy karazana gusse maromaro zany izay hita ato anatiny ity lapan'ny tanàna ny Toamasina ity. Azo lazaina fa efa manaraka ny fenitra zany ny fomba fiasa ato anatiny izany, tsy dia maharitra loatra aloha raha ny fandehan'ny fikarakarana raha ny fijery sy ny fahitana satria tsy ahitana olona milahatra firy raha ny ato anatin'ny lapan'ny tanàna no resahana. Eo anatrehany izay rehetrarehetra izay moa dia andeha kosa isika naraka indray ny hoe manahoana sy manahoana moa zany ny karazana fandaminana sy fanadiovana natao a raha ho an'ny reo tsena misy eto amin'ny tanànan'ny Toamasina no resahana. Andriamatoa ben'ny tanàna Rakotoniriana nantenaina herilala. Raha iresaka bazary kely tsika dia mamela ihany ireo iteny kely hoe misy bazary be koa eto a izay efa narindra nalamina tsara ny alignement rehetrarehetra zany, dia niditra zay tao amin'ny bazary depot efa nalamina ohatran'izay koa dia ireo tsena roa lazaiko voalohany zany efa mirindra daholy, efa tafiditra ao anatin'ny bazary anatin'ny tsena ny mpivarotra rehetra. Miditra amin'ny bazary kely tsika zao tao anatina telo volana angamo zay no nanomboka nanao fanadiovana ny bazary kely, zany hoe manomboka any amin'ny kanal anisan'ny ngeza avy eo Tanambao zay no tsy maintsy mivarina ny rano, dia avy any zany no manao manadio ny lakandrano, dia miditra ao bazary kely zay amin'izao fotoana izao. Ny antony anadiovana bazary kely dia nisy fotoana ny tenako miaraka amin'ireo staff niaraka taminay nijery tao bazary kely, dia niaraka tamin'ny président tsena mazava ho azy sy ny président fokontany, dia eo pitsy dia inany ny tsena iny nanao fanadiovana zay tamin'izay ny fanadiovana tao anatiny fotsiny, dia nahita aho mpivarotra tazako lavitra zany a manadio legioma trondro, legioma sy trondro tamin'izay fotoana izay ny tazako ao anatina rano maloto zay tena fa maintso mihitsiny, dia nyteny tampiara-miasa hoe mamosavy ny vahoaka ny tamatafintsika raha tsy hanadio ny bazary kely. Maro manko miteny hoe zay tsy magnano bazary ao, fa zao nyteneniko a petsapetsa bazary kely ao zay milaza fa tsy mety anao bazary kely tadidio a, fa reo ataontsika hoe reo vokatra vao bazary kely any no ny legioma ohatra zay tonga zay miainga ao bazary kely satria ao no tsena ngeza indrindra eto, tonga daholo ny grossiste tonga ny avyana legioma rehetra dia vantanao aloha reo zany miainga, dia misy mpivarotra mitondra mitetitety braona mitondra mitetitety lalana dia mividy anao efa nihinana zavatra atao amin'ny bazary kely anao. Eny amoron-dranomasina koa tsika hihinana brochette amin'ny lasary sy ny karazany, mihinana zavatra avy eo anao. Dikan'izay zany nanapa-kevitra ny kommune hanadio an'io bazary kely io, ka eto dia manentana antsika satria ao anatin'ny fanadiovana dia tsy maintsy miala zany ireo kioska eny ambony kanala isan-karazany, misy ny fanoerana tsy maninona zany mazava ho azy fa ny etiko any an-tanàna fotsiny dia hoe 415,000 anisan'ny vahoaka tamatavy itsika zany a, aoka mba hijery ny tombontsoa ny vahoaka amin'ny ankapobeny a, fa tsy ilay tombontsoa kelytsika androany iny mijonjovina. Misy ho any sorena anatin'ilay fanadiovana nefa kosa akory atao fa ny fahasalaman'ny tamatavy ray amanontolo no tsy maintsy jonjovina, ka dia izay mahatonga anay hoe miezaka manadio ny bazary kely. Arak'izay fanazavan'ny ben'ny tanàna izay raha nijery sy nitsidika andreo tanàna vitsivitsy isika teto Toamasina teto amin'ny bazary kely izay toerana falehan'ny rehetra indrindra moa fa na ny teratany na ny tompo-tanàna zany maromarina kokoa na ny vahiny izay mandalo any Toamasina dia tsy manadino ny zava-misy eto amin'ny tanànan'ny Toamasina ato amin'ny bazary kely satria eto zany ny fitoerana fisakafoanana maraina na atoandro na hariva satria misy ny vary amin'anana sy ny sosisy. Eto ihany koa ny toerana itobin'ireo vokatra maro isan-karazany izay avy any Antananarivo a tahaka ny legioma, ny hena sy ny sisa ihany koa, dia eto avokoa no raisiny izany ary eto ny toerana ifamezivezeny ny rehetra amin'ny fiantsenana. Ao anatin'izay nefa dia nahitana tao anatin'ny fotoana lavalava izay fa tsy tomombana ny fahadiovana raha ho an'ny manodidina ny bazary kely no resahana ranony androna, ahitana fako maloto izay no tazana teto hatramin'izay. Teo ihany koa nefa no nahitana ireo olona manontory an-tsena fa teto ihany koa no nahitana fa tsy misy loatra ny fandriam-pahalemana ho an'izany noho ny fisiny ny korotana sy ny gaboraraka ny tranga. Amin'izao fotoana izao dia azo lazaina fa efa miverina amin'ny laoniny tsikelikely
ny bazary kely ny Tomasina. Ireo mpivarotra moa dia saika efa any anatin'ny tsena tsy hita intsony eny amoron-dalana amin'izao fotoana izao. Saika efa any anaty tsena avokoa ny toeram-pivarotana rehetra fa ny ety ivelany dia toerana fandalovan'ny rehetra ampiasain'ny mpandeha tongotra. Ny sisin-dalana ihany koa dia efa narindra sy nalamina ny amin'ny hoe ireo fiara mipetrapetraka amin'ny sisin-dalana izay tsy araky ny lalàna. Ny amin'ny bazary be ihany koa dia takizay azo lazaina fa tena milamina raha ny eto amin'ny bazary be. Tsy tantaratra aloha izay fampitehana nitranga vokatry ny famaizana farany nitranga teto fa dia io hita fa efa mandeha ny tsena isan'andro. Ahitana ireo karazana tsena samihafa moa raha ny bazary be koa no resahana. Toerana lehibe mifefy izy io, ao anatina trano lehibe no misy ny tsena ary efa misy ny talatalana izay namboary ny tompona andraikitra teo amin'ny kommune tamin'ny andro ny tetezamita moa no nanamboarana an'izany toerana eto amin'ny bazary be sy ny bazary kely izany. Dia mandeha araka ny izay zany ny fandaminana aloha raha ny nalovanay teto Tomasina. Ny manoloana ny arabe ny Tomasina kosa ny fahaleovantena zany dia atreny amin'ny sisin-dranomasina iny. Dia azo lazaina ihany koa fa efa tsy tantaratra intsony ilay gaboraraka nitranga tany aloha rehetrarehetra tany fa efa mba nisy fandaminana zany noraisina raha hoan'ny tananan'ny Tomasina. Azo lazaina fa fitaratra hoan'ny tananan'ny Tomasina tokoa raha ity eto anoloany ny avenue de l'indépendance ity zany raha izay no fomba fijery sy ny fahitana ny zava-mitranga eto Tomasina amin'izao fotoana izao. Ny ato anatin'ny kommune moa dia efa nisy ny fanavaozana tanteraka raha ny fomba fiasa no resahana na ny fikarakarana ny atota taratasy sy ny sisa dia mirindra sy milamina satria misy karazana gusset maromaro zany izay hita ato anatiny ty lapan'ny tanàna ny Tomasina ity. Azo lazaina fa efa manaraka ny fenitra zany ny fomba fiasa ato anatiny zany. Tsy dia maharitra loatra aloha raha ny fandehan'ny fikarakarana raha ny fijery sy ny fahitana satria tsy ahitana olona milahatra firy raha ny ato anatin'ny lapan'ny tanàna no resahana. Eo anatrea ny izay rehetrarehetra izay moa dia manahoana sy manahoana moa zany ny karazana fandaminana sy fanadiovana natao a raha ho an'ny ireo tsena misy eto amin'ny tanànan'ny Tomasina anoresahana. Andriamatoa ben tanàna Rakotiny Irina nantenaina herilala. Ny famindrana raha ny mpanafody dia mitohy raha tsy laza fotsiny zao a ny fanomanana an'ireny fanadinam-panjakana izay atrehany zanantsika fanadinana voalohany CPE sixième zany dia efa namindrana ranompanafody daholo ireo toerana rehetra izay anaovan'ny zanantsika fanadinana. Ny tsena isan-karazany dia efa asa atao andavanandro zany ny famindrana fanafody amin'ireny toerana izay ivoriany vahoaka betsaka ny bazary a ny ireny trésor ireny rehefa andraikarama ohatra ny mpiasa sy ny indrindrandrindra ny be antitra dia tsy maintsy mamendraka rano fanafody izahay mba hotsonjovana ireo vahoaka rehetrarehetra zany. Ny taxi bus ny famoivoy moa fa misokatra moa ny avy any Antananarivo misokatra ny régional eto zany dia tsy maintsy mandalo ny BMS na ny BMS mandalo ny bureau rehetrarehetrareo a mametraka an'izay mba hosoroana ny otrikaretina izay mety ampisiny aretina. Ary tsy adinotsika fa tamatavy ihany koa dia toerana mafana sady be orana dia indraindray mety misy tazo ihany koa ka dia izay zavatra izay no mitohy foana izany ny famindrana ranompanafody. Mandritra ny volana maro ihany koa Andriamatoa ben tanàna no niainana tao anatin'ny hoe olana ara-tsosialy sy toekarena nanerana Madagasikara. Anisan'izany ihany koa Tomasina izay anisan'ny foibe ndreo aretina mandringana dia niatrika an'izany olana izany teo amin'ny lafiny ara-toekarena. Manahoana ny mety ho fiatrehana ny lafiny ara-toekarena amin'izao fotoana izao? Mafimafy ihany ny fanarenana ny toekarena ary raha ny commune urbaine manokana dia zahay moa zany dia nanay zany ny budget dia karazana sorabola zany hoe zay dia tsy mba budget général hoe efa misy eo ny vola fa nanay budget autonome zany hoe ny mandritry ny manao budget primitif iny zany dia efa fantatra hoe tia ny andanina ny vola fa ny vola dia tsy efa tsy misy akory fa voatadiavina zany hoe ny rehetra ny abantsena sy ny zavatra rehetrarehetra izay ny redevance portiera ireny zany no mameno ny kitapom-bolanay ahafahanay miasa
zany hoe nenay zany raha vao tao anatin'ny confinement midina fidilam-bola dia sahirana zany zahay ao anatin'ny hoe fandaovana ny karama, ny fampidonana ny carburant ny camion, fanazana zany nefa tsy de misy hoe tarabe ny karaman'ny commune fa atreto aloha mbola ma afaka nanampy tsara hoe afaka nandoa tsara ny karama sy ny zavatra zay sarotra andavanandro zany. Ny anjaran'ny commune moa zany dia mametraka hoe filamenany tanàna, fadiovany tanàna mba hampirisika ny investisseur na ny mpampiasa vola, hampirisika ihany koa indrindraindrindra mpizahatany ary ampirisiko ny mpizahatany national zany, na avy any andrenivohitra na avy any amin'ny région atao atsinanana ihany na ny avy any amin'ny faritra rehetrarehetra ampirisina fa io ny anisany ihany koa mampiodina ny toekarena. Ka ny teniko tsotra zany hoe mbola mavesabesatra ny fanombony satria tao anatin'ny dimy volana tsy niodina ny toekarena dia mafimafy na zanona tsy zany, nefa efa hita ihany koa misokatra tsikelikely a ny mpanao vakansy efa manomboka tonga eto dia mampatsiantsika ihany fa hoe mila manaja ny geste barrière rehetra sika, ny fanaovana arovava orona sy ny fanajana ny fepetra rehetra ara-pahasalamana satria atsika mbola vo afaka kely ny COVID fa kosa tsy midika hoe dia efa tena malalaka tanteraka zany. Zay ngamba ny zavatra tiako tsindrina kely. Sotranao hoe andriamatoa be ny tanàna mitondra zany dindingy zany tamin'ny mpiaino antsika. Mankasitraka Michel Ralbera, misaotra antsika rehetra zay naharaka ny aina hatramin'ny farany dia ny afatra zany dia hoe manentana antsika rehetra zay efa nitsidika ny tamatavy, ianao zay tia ny tamatavy a ampio ny commune urbaine tao Masina fa zay dia vonona hitondra ny fampandrosoana, ny fandaminana ary ny fanadiovana ny tanàna.
Fandaran'ny sampana fampalalam-baovao ny radio antsiva. Zero lasa atrona ny artarafinao avy. Ny marina. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa Ismaël Razafinarivo sy Anik Rairmanana.